zay ny amin'iny fa maro ireo sedra nolalovan' irenim-pianakaviana iray amin'ny fiatrehany ny aretin-janany ka manao antsoavo amin'ireo malala tanana rehetra izy mba hanome izay voatsaramin'ny tanana ho fitsaboanan'izany izay marary mafy eny amin'ny hôpitaly AGRA eny Ampefiloha. Efa roa taona izao no narariny Sanderson Rakotondramanana, zanak'i Marie Claire. Tsy fantatra mazava ny soritra aretina nahazo azy tany ambalohany, fa nanaraka ireo traitement rehetra natao fotsiny izy araka ny fanazavan'ny reniny. Taorian'ny fidiran'ny hôpitaly fahatelo vao fantatra fa marary tsinay ity zanany ity. Ankehitriny anefa, fantatra fa ho mamiadan'ny tenda sy ny tsinay no mahazo azy. Efa tapitra namidy avokoa ny tanimba rehetra ho ity reniny ity, ka tsy ampy intsony eo am-pelatanana. Koa mangataka ireo malala tanana rehetra izy amin'ny fitsapony ity zanany ity. Herintaona mahery izany izay narary. Efa intelo izy ny hôpitaly tao am-pifelatanana. Dia tamin'izany no nahitana fa arety tsinay ny nahazo azy. Dia niditra fanefa ny tao am-pifelatanana indray izy. Natao alana izy ilay vao teo aminy. Dia hita fa kansera amin'ny lalakanina sy ny tsinay. Dia naliva tany amin'ny asera izay. Dia rehefa tonga tany izay dia tsy nanambola mpidanana fanafody. Tsy nanambola nanaovana alana izy. Dia naboaka ny trareo. Dia omaly izy nanao krispy indray. Dia niditra hôpitaly izay. Izany dia efa mangataka fanampiana malala tanana izay mba afaka manampy anazy satria mila fitsapona maika ilay zanako. Ny laharatariby izany dia efa voasoratra ireo ny azo anatonana andefasana azy ary raha misy ny te anatina ny vatana dia ao amin'ny hôpitaly Asera, ao amin'ny ôkôlôzia, deuxième étage, varavarana roa sy roanjato. Arak'izany, afaka manatitra izany eny amin'ny hôpitaly ireo izay malala tanana na koa miantsona mandefa vola amin'ireo laharana ireo.